Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Ny sary avy tamin'ny zanabolana, mahazo vahana hatrany ny orana tandrifin-drahona iray korontana ny oram-baratra ary manamora ny fiforonan'izay ny fisian'ireto rahona hitantsika ato amin'ny Oseana Indiana na ato atsimo atsinanan'ny Nosy. Toa izay koa ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara ary ny any aty amin'ny lakandranon'i Mozambika aty. Ny maripana dia mijanona amin'ny antonony hatrany aloha amin'ny ankapobeny izany ny maripana, tsy dia misy fiovana loatra, tsy midina tsy mafana izany mazava ho azy ao anatin'izay. Toy izao ny toetr'androntsika ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia mbola hisy ny orana rahona iray kotroka any amin'ny faritr'i Sofia sy ny faritr'i Boeny. Mety ahitana an'izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany sy ny tapany avaratra amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Ny androny kosa dia maina tanteraka ny andro na somary hisy ny rahona vao maraina ho an'ny afovoan-tany. Raha ny ampitso tolakandro, mitohy hatrany ny tandrifin-drahona iray kotroka amina faritra maro ankoatry ny faritr'i Sava ary morontsiraka moa izany ny any Diana ihany koa torak'izay. Morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana, Menabe sy Melaka ihany koa dia somary maimaina ny andro amin'izay rahampitso tolakandro izay. Ny maripana vinavina dia eo amin'ny 27, 28 eo ny afovoan-tany, ny morontsiraka atsinanana 28 ka hatramin'ny 31 ary ny any andrefana kosa 32 ka hatramin'ny 36 degré celsius ny maripana vinavina amin'izay rahampitso izay. Ho an'ny andron'ny alatsinainy dia mbola mitohy hatrany ny orana, indrindra ny tapak'andro hariva amin'ny afovoan-tany iray manontolo sy ny any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy. Mbola mijanona ho maina kosa izay ho an'ny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana, ny faritr'i Melaky sy Menabe iny. Ary ny any amin'ny tapany avaratra atsinanana ihany koa dia somary maimaina ny andro. Amin'izay andron'ny alatsinainy izay, ny maripana vinavina dia eo amin'ny 26, 27, 25 degré celsius eo any afovoan-tany raha amin'izay alatsinainy izay hatrany. Ary ny any amin'ny ilany atsinanana kosa dia 28 ka hatramin'ny 31 degré celsius hatrany. Ny mafana indrindra 35 degré celsius hitantsika any amin'ny faritr'i Boeny sy faritr'i Sofia iny. Hamaranantsika azy ny andron'ny talata, mbola misy ny orana ho an'ny tapak'andro hariva hatrany no saika ahitana an'izay, ankoatry ny tapany avaratra andrefana moa izany amin'ny ankapobeny dia misy hatrany ny sisan'orana amin'izay tapany avaratra andrefan'ny Nosy izay. Maina kosa ny andro any faritra atsinanana, Analanjirofo, Sava sy Diana, somary miitatra kely aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro izay andro maimaina izay. Ary ny any amin'ny amorontsiraka andrefan'ny Nosy ihany koa dia mbola somary mijanona ho maina aloha amin'ny ankapobeny fa ny maraina kosa no mety ahitantsika sisan'orana hatrany ny amorontsiraky ny faritr'i Melaky iny amin'izay talata izay. Ny maripana vinavina dia eo amin'ny 25, 26 degré celsius eo hatrany aloha any afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana ihany koa tsy dia miova firy fa 29 ka hatramin'ny 31 degré celsius ny any andrefana, 32 ka hatramin'ny 35 degré celsius ny maripana vinavina amin'izay andron'ny talata izay. Izay ny météo-ntsika tamin'ity anio ity, raha tsy izay fotoana manaraka veloma.